Trano mandolo. Tantara indray miseho, nosoratan'i Anjaratiana Fanomezantsoa. Ho velomin'i Nanja. Miaraka amin'i Zo Maminirina, Ralala, Ulick. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika Mamiarivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Tena misaotra an'Andriamanitra akia tsika fa lafo ihany ilay tany teny lazaina a! Efa nanahirana be mihitsy ilay izy amin'ireto fianakaviantsika izay tsy mitsahatra ny miady tany. Hita mihitsy kiko. Efa tena mandreraka be ilay izy. Jereo ange ity ianao lasa nihena kely mihitsy nandritra an'izay telo volana nikarakarana azy izay. Tsy maninona akia izany a! Lafo izy izay aloha. Azo ny anjara volantsika. Ny fampihavanana an'ireo fianakaviana izao no tokony atao. Izay mihitsy. Saingy aleo aloha ry zareo ho calme kely vao manomboka an'izany ianao ka. Ianao koa moa ity be fo feno fitiavana ka tsy hita akifika ho aiza rehefa misy zavatra tonga ao an-tsainao ka. Hay ianao koa! Aza masiaka moa e! Tsy masiaka fa marina izany ko! Ary hono tokoa? Hum. Efa niantso tokoa ve ry Andry le mpanera nampitediavana trano? Sao ho lany eto am-pelatanantsika eto ihany mantsy ity vola ity ka izay vao ho loza. Ny tany lafo, ny trano tsy azo. Tsy te hahita an! Oay! Tena saika adinoko tanteraka tokoa iny ry Liva fa misy trano ho jerena hono ery Ambohitrarahaba a! Ay! Hariva amin'ny roa. Raha tsy nampatsiahy ndry dia saika afa-baraka tsika. Tsara kosa aloha ity trano iray ity e! Be dia be ihany izay nijerena izay. Efa ho telo volana izao no nitady fa na kely ilay izy na koa faty trano nefa mbola lafo be koa amin'izay. Ity izao no hitako mety. Somary lavitra tanà fotsiny fa. Alefa! Fa misy inona? Miandry a! Tena tiako be mihitsy ny zaridaina an'ity. Ay! Misy karazana voninkazo be dia be. Jereo nge! Ah! Miandry a! Tena tiako ity tanàna ity marina. Ianao koa manaitra tsy. Ka tena tiako ka! Eh, tena tsara tokoa aloha ilay trano e. Tena tiako be mihitsy. Style somary tranainy. Ohatran'ny hoe tranon'andriana izany ny fijeriko azy. Izany mihitsy. Somary ntaolontaolo daholo ny entana ao anatiny kanefa ohatr'ireny trano taloha ireny. Mafy, matevina tsara ny rindrina. Izy somary ohatran'ny malomaloka fotsiny fa tena mety be amiko aloha. Za koa tena babo amin'ilay tokotany. Voafefy tsara, feno bozaka maitso ny manodidina rehetra, ny zaridaina tena tsara karakara. Ah! Nefa tena mety ho lafo be izao ny hivarotan'ny tompony azy e! Hoy ianao? Tsy mino aho za hoe telo ampahefatry ny vidin'ny tany lazaina ny vidin'ity trano ity raha nanontany an'ilay mpanera aho. Maninona? Hum. Telo ampahefany hoe? Hum. Fa maninona ry Andry no mora be ohatr'izany? Sao dia mba tanàna misy olana ary ity? Sao dia mba misy olana amin'ny ara-taratasy? Hum, tena efa nojereko daholo ry Liva ny taratasy rehetra. Dia. Ok daholo. Olona iray ihany sisa ny tompony f'efa maty daholo ny fianakaviany rehetra eto Madagasikara. Dia hoe hipetraka any an-dafy hono izy e. Izay no hivarotany an'io maika dia maika. Hay! Za mantsy resaka taratasy sy tribonaly izany aloha tena leo aho e! Leo tanteraka aho. Marina mihitsy izany fa raha hoe izay vidiny izay an! Tsisy olana ny taratasy, ahoana vidintsika ve? Ahoana mihitsy moa? Ohatry ny hoe natao antsika ilay izy, fa io taratasy io fotsiny no nampisalasala teo. Aza matahotra ndry fa raha ohatra misalasala ndry an, dia aleo ampandalovina huissier ny taratasy rehetra dia any manao ny acte de vente rehetra rehetra. Hay, raha izay indray angaha dia milamina ny saiko. Sady aleo mitsoroka toy izay mitsabo ko. dia averina lokona kely an. Raha araka izao endriny izao aloha dia toa manga tanora no mety aminy e. I Andry a! Hatramin'izao akia dia tena mbola tsy mino foana hoe azontsika ihany ity trano ity a! Mahafinaritra e! Tena ohatran'ny mahatsiaro miadana be izany aho. Tsaroako ery tsika sy ianao le sahirana mieritreritra hoe ho ampy indray ve ny hofantrano amin'ity volana ity. Eny izany reny ka! Ary mihaino ahy ve ianao e? Toa ohatran'io rindrina io foana no jerenao. Iny an-dry koa! Mihaino an-dry re aho e! Ahoana hoa? Raha ity hevitra ity moa izany ataontsika manga dia ilay hevitra atsy ambadika atsy atao mavokely mety amin-dry ve? Jereo ny zanakao ato an-kiboko fa mibitabitaka ery maheno an'izany. Hitanao io? Io mihetsiketsika be io. Eny tokoa. Hantsana anie zanak'i dada e! Fa ndry kosa ka aloha rehefa be kibo otran'izao mahafatifaty be ry Liva a! Esi, ianao koa! Ny olona ary ngeza be ohatran'ny baolina ko! Sady tsisy endrika mihitsy. Aa, eo aloha ianao fa andeha hanokan-kanina ka! Sao taraiky indray vao misakafo? Ok akia chérie malalan'ny foko a! Reraka mafy mihitsy aho izany. Aiza koa ve ry Andry dia tsy mba manampy mihitsy fa lozany mitokana irery ao an-trano ao. Tsy hitako hoe inona izao ny atao ao. Miteny ity be kibo rahateo nefa mbola manao raharaha ihany. Izay lehilahy indray ve rangahy no mitsotsotra maka aina ery. Amin'io tsy mba mety tonga saina mihitsy. Ohatran'ny hoe olona tsy vonona ny hitaiza. Heverin'ny fizaha irery izany angamba no hitaiza an'io zaza io. Humm. Reraka mafy aho izany an. Tena henjana iny asa tamin'iny herinandro iny. Ny client koa moa tsy te hahalala fa rehefa hoe maika dia tsy maintsy vitaina. Izao izao niasa tara foana. Vita aloha izay. Mety mba milamindamin-dratsy indray angamba ny amin'ny herinandro. Hum. Nefa na milamindamin-dratsy aza dia manahirana ihany. Tsy maha te hijanona ato an-trano ny ankizidiana an'i Leva. Aiza ve ko na manao tena na tsy manao dia voakena foana. Tena ohatran'ny leo ihany aho an. I Andry a! Tena tsy misaina mihitsy kosa ve ianao dia avelanao za rery ny manao ny asa ato an-trano ato e! Tena mba reraka kosa ka! Ka izahay ary! Tsy izy dia minitra akory ny tenany mba mipetraka dia sady bedy mahazo teny marary. Eny e! Ho avy aho e! Kay ay ay ay! Tena malaina tanteraka za zany hitsangana ka! I Andry a! Ianao ve rangahy tsy hita mifanampy ato an-trano mihitsy? Za ange mba reraka e! Sady efa mitondra ny zanakao nefa mbola avelanao rery ato ihany. Dry! Ary lasa aiza ilay antsy nampiasaiko teo? Fff! Nalain'i Andry indray izay ilay antsy nefa hitany fa mbola anaovako an'ity iny ity. I Andry a! Fa maninona nalainao ny antsiko teo e? Tsinona foana izato mampimenomenona anao ato izany e! Finona fa tsy enao ohatran'ny zazakely tiako. Miresaka amiko eo ianao dia tsy rony tsy ventiny eo dia tsy hitako tampoka ao aorianako ao. Avy eo koa hoentina ny antsy esako. Fa tena mahafinaritra anao mihitsy ve ny mahita kizitina e? Vita koa ity lazainao fa tsy azoko e! Za ange vao avy tao an'efitra dia nandeha nipipi dia zao tonga eto aminao zao minomenomenonao zao e! Io indray ianao sy ny lainganao. Aa tena leo aho ka! Aiza ve ko tamin'ny herinandro, ampiretinao ny gaz dia lasa ianao. Dia lazainao fa tsy teo ianao nefa ianao, hitako izao ny vozon'akanjonao mivoaka ny varavaran'ny lakozia. Aa dia mbola izany resaka izany foana ve e? Efa nolazaiko taminao fa tamin'io fotoana io dia tao amin'ny garazy foana aho nanadio ny tao. Saingy ianao no manonofy atoandro. Izany no lazainao namono gaz? Hum. Ary sao dia ianao kosa ary nampirehitra azy fa dia tianao hiampangana ahy tsotra izao fotsiny? Sady ianao foana koa ange no ato an-trano ato e! Fa ianao ve izany dia mihevitra fa mahafaly ahy ny milaza ny tsy mety ataonao? Tsia an! Saingy ianao tena mafy loha be ka tsy hitako izay atao anao. Vao teo mihitsy izao ianao no henoko hoe tao aorianako tao dia avy eo tsy hitako tampoka teo miaraka amin'ny antsy. Izany ve hoe ianao tsy hahasorena ahy? Efa milaza aminao aho fa izao aho vao nahita anao androany tontolo. Tsy teo aoriananao izany aho. Ary ny antsonao tsy izaho no naka azy. Azo! Ka alok'iza ary izany no hitako teo e? Sa aloka matotoa? Izay ve mba felanao bala? Aa, leo anao aho ka. N'inon'inona lazaiko tsy mba mino ahy mihitsy ianao. Ka izay tianao io fa izay izany no marina amiko. Ohatra e! Fa inona koa izany? Tsy nidinao indray ve ny varavaran'ny salon? Aa ka! Tena nidiko mihitsy. Tena varavaran'ny salon izany tsofin-drivotra izany. Fa mahagaga tokoa izany. Hitako mihitsy ny nanidiny andry an'io varavarana io nefa dia ohatran'ny misokatra ho azy izany ilay izy. Liva. Hum? Tena azafady akia raha nitrerona ndry za androany e. Tena torovana tanteraka dia tsy mahatsindry fo tsony e. Tena mafy ny asa nahazo ahy nandritry ny ilay herinandro teo ka reraka mafy aho. Tena azafady akia an. Za koa nge akia tena mba reraka e. Ty kibo be ako entiko mandehandeha eran'ny trano sy manao raharaha ty. Tena raha mba ianao mantsy ny eo amin'ny toerako dia tsapanao tsara ny fijaliako irery. Tena mba reraka ihany koa nge za e. Ny zavatra tsapako iray koa ry Liva dia hatramin'izay nifindrantsika tato amin'ity trano ity dia ohatran'ny sorena lava tsika. Hitakiko fa miteny an'izany marina hoa ianao e. Zao aho vao mandinika hoe taloha Tsy mba mpitabataba izany ianao. Izao ianao tena ohatran'ny tsy azo iainana mihitsy. Dia raha tsapanao koa fa izany zavatra rehetra izany ohatran'ny mampisaraka antsika tsikelikely. Fa inona mihitsy no mahazo antsika e? Asa mihitsy ka. Tena ohatran'ny hafahafa mihitsy an! Hum. Ohatran'ny misy tandindondindona izany foana hoa ato an-trano e. Izay ange no mahatonga miteny hoe ianao e. Nefa ianao moa nilaza hoe tsy ianao dia. Mba gaga ako. Aleo ilay kely izany ho any a! Tafandriamanitra ndry dia manofisa mamy. Sady mbola be raharaha miandry koa rahampitso. Bonne nuit kia. Je t'aime. Je t'aime. Oay! Iandry a! Misy mpangalatra miditra ao an-dakozia izany. Iandry! Iandry! Misy mpangalatra miditra ao an-dakozia ianao ve izany e? Oay! Marina ve izany? Aiza ilay kobay teo? Ry amin'ny zoron-trano ry. Aza mihetsika fa andeha hojereko kely izany. Ataoko masaka tsara mihitsy aloha raha tratrako eo e. Tena tsy ananako antra. Mitandrema ihany ianao a! Aza matahotra ndry. Nanao ahoana? An? I Andry a, fa misy inona? Inona no tao? Aa, tsy inona fa nifanenjika tamin'ny voalavo aho e. Ohatra e. Novakian'ilay voalavo tao ny vera dia tsy azo ilay izy fa tafaporitsaka. Hum, mila mividy tonta mihitsy rahampitso ka. Hay e. Hum. Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy ka. Ohatran'ny tsy ifandraisany amin'ilay voalavo teo ilay vera vaky. Ilay vera mihantona ery ambony be ery, tsy ho takatry ny voalavo mihitsy nefa dia ahoana no nahatonga azy nianjera tery ampovoan-trano izay misy telo metatra be izao ny elanelany? Hum, tena tsy mazava ka. Ary inona ity mampieritreritra anao? Tsisy n'inona akia fa le fahatairako teo angamba no ohatran'ny mampidorororo ahy io e. Tafandre mandry amin'izay izany havako izany an! Ndao daholo hisinjaka e! Miaraka amin'ireo bonus maimaim-poana maro be ho antsika rehetra isan'andro. Araho eo amin'ny findainao, tsotra fotsiny, antsoy ny dièse 204 dièse ahafantaranao ireo tolotra. Mihamanja ny bonus miaraka amin'ny Orange. Mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. ve izaho izany sa misy olona mandehandeha ao amin'ny lalantsara ao e? Ary ohatran'ny avy miha-manatona izany an! Tena izy mihitsy izany. Misy mpangalatra tafiditra ato an-trano. Liva, aza taitra aloha ianao fa misy mpangalatra tafiditra ato an-trano. Ahoana? Aiza moa ilay kobay teo? Aleo fa andrasako etsy amin'ny varavarana etsy fa raha vao mivoha io dia tonga dia donainako amin'ity. Miandry a! Dobodoboka be ny foko. Mitandrema ihany ianao a! Ndry! Ary toa nijanona tsy nandeha intsony? Sao dia lasa nitsoaka? I Andry a! Aza mivoaka any ianao ka! Matahotra aho! Aa! Tsy maintsy enjehina izany fa raha tsy izany dia hampitahotra antsika isaky ny alina eto ka! Ianao a! Antsoy ny polisy! Eny ary e! Allô! Polisy! Misy mamaky ny tranonay fa mba tongava haingana re azafady e! Misy anay ve? Ndry! Ary lasa aiza? Izany, izany etsy an-dakozia izany. Aza mihetsika! Ndry! Ary toa tsisy olona akory ato. Aleo arehitra aloha ny jiro. Oay! Ohatran'ny miha manatona maka aty indray ilay olona. Matahotra aho ka. I Andry a! I Andry! Liva! Liva fa misy inona? Haingana! Mandeha aty amiko ilay olona. Ataoko maty ialahy radratrako eo. Aiza izy? Aiza? Aiza? Hein? Tsy haiko. Tsy haiko. Tsy haiko fa vao niditra ianao dia tsy heno intsony ilay dian-tongotra. Izany ny polisy fa tonga. Aleo aloha tsenaiko e. Aa, tsy hijanona irery eto aho ka. Izaho koa hanaraka anao. Tena torovana tanteraka kisa henjana iny alina iny. Nanao fisavana ny polisy fa tsy nahita n'inon'inona e. Za koa izany tena reraka mihitsy. Dia tena tsy nahita mihitsy ve izy hoe avy aiza no nidiran'ilay olona dia taiza ihany koa no nivoahany? Tena tsisy mihitsy e! Izany e! Niaraka sy nijery ny fizahana nataon-dry zareo aho fa na izaho koa ary tena gaga. Ny varavarana rehetra mihidy lakile daholo ary tsisy mibitsoka na dia iray aza. Ny varavarankely tsisy vaky na ohatran'ny sila koa ary. Dia milaza ve ianao izany hoe tsy nisy olona niditra tato an-trano? Nefa tsika izao izao no niara-naheno fa misy olona mandehandeha mihitsy ato an-trano ato. Izaho koa ry Liva tsy nino ah! Nefa raha nojerena ny entantsika tsisy mipika na famantaranandro iray aza. Tena very ny saiko ka. Hum! Tena hafahafa izany ry Andry a! Sao dia mba misy. Aza miteniteny foana re e! Efa fantatry fa tsy misy an'izany zavatra eritreretin-dry izany. Ka inona ary ny hanazavanao an'ireny zava-nitranga ireny ka? Mbola tsy haiko aloha fa tsy maintsy misy fanazavana ireny e! Eny ary ko! Rehefa mahita fanazavana ianao dia mba lazao ahy hoe ho henoko. Aza manandry e! Tsy maintsy ho hitako ny fototr'izao. Ndeha hiasa aloha aho fa avelako eo ndry. Rarivo tsika mihaona e! Mazotoa ary ravako na dia hita amin'ny tarehinao aza hoe tsy natory ianao ah. Liva a! Tena torovana tanteraka aho akia. Soa ihany fa efa vitan-dry Milo ny sakafo dia mba afaka matory aloha. Ie, hitako tena nihena mihitsy ianao tao anatin'izay roa alina nisesy izay. Soa ihany koa aloha fa mba efa voapetaka androany ilay fitaovana fiarovana ny mpangalatra e! Tena iny mihitsy no nakako congé-ko. Lazain'ilay mpivarotra mantsy hono hoe afaka herinandro vao misy mpiasa malalaka afaka mametaka azy aty. Novidiako dia naleoko izaho ihany nametraka azy ka. Fa efa nandramanao ve aloha ilay izy e? Sao dia tsy mety akory no nanaovanao azy? Za ve amin-dry adala e! Efa nandramako efa adiny roa izay. Tsy hisy hirika idiran'ny mpangalatra mihitsy ato an-trano ka Tsy haneno io fitaovana io. Na tena farany handeha mora aza izy an, tratran'io foana. Tonga io dia maneno mafy be. Hay, tsara kosa izany ko. Ah! Aleo amin'izay ary hatory ka. Ah! Ah! Tavan'Andriamanitra ianao. Tena valaka tanteraka izany. Ah! Efa afaka matory tsara amin'izay. Ah! Tena miesona sahady Andry. Sady toa tsy mety mahita tory akory. Tena reraka tokoa aloha izy. Ndry. Ary mangatsiaka ange izaho izany e. Tsy toy ny andry daholo ny lamba. I Andry a! I Andry! Mba omeo lamba fa mangatsiaka ka! Aza sintonao daholo ny lamba. Ssss! Tsy misinton-damba izany ary Liva a! Za za mangatsiaka fa miahy fotsiny aminao bevohoka fa alain-dry daholo ny lamba. Ah! I Andry! Fa, fa lasa aiza ny lambantsika? Toa tsy mirakitra tsika izany. Ndry! Fa lasa aiza ny lamba? Ah! Zaza! Ary toa miantso ny ery amin'ny varavarana. Ohatry? Dia ny varavarana mivoha. Ah! Fa inona re ity e? Tsy haiko. Eh! Ianao angaha naheno fa naneno ilay fitaovana any an-tokotany? Tsia! Tsy naheno an'izany aho. Tsy nisy naneno teo. Andry a! Zay indray ilay olona fa manatona. Izany, izany manakaiky ny efitranontsika izany. Eny tokoa. Iza? Iza ao an-taotrano ato izao e? Ah! Andry! Lasa ny lambantsika! Lasa ny an'iny! Tena ohatran'ny manidina ilay lamba an! Andry-ko! Ohatran'ny tsisy olona eto akory nefa ilay lamba hita hoe misy misarika. Fa inona re ity e? Tena matotoa iny ry Andry a! Matotoa mihitsy izao! Matahotra aho ka! Tena mikototra ny lohako. Tsy tafahetsika aho. Nefa mila rakofana ny hariva. Fa tena mangatsiaka be izy izany. Fa ho aiza koa ity ianao e? Aza avelanao irery eto aho. Aa, tsy maintsy jerena izany ary tsy maintsy alaina iny lamba iny fa jereo ty ianao mangatsiaka be. Aza ela ianao a! Tena ataovy faran'izay haingana. Tena mipararetra ny lohaliko. Iza? Iza? Iza ao an-tantranoko ato izao e? Izay indray ilay dian-tongotra manatona. Fa iza izao e? I Andry a, fa inona izany e? Fa misy inona? Fa misy inona re ato an-trano ato e? Tena matahotra aho. Aiza koa ary i Andry teo? Fa aiza ianao e? Aiza ianao a? Fa nisy inona tany ry Andry a? Tena tsy azoko mihitsy akia. Nikorontana ny salon ao ambony ao. Nikorontana ambony ambany e! Ilay feon-tongotra ohatran'ny manerana ny trano. Ny lamban-tsaika nihantona teo amin'ilay sary hosodoko teo amin'ny rindrin'ny salon. Fa lozinina re ity e! Aleo aloha ianao rakofako fa mangatsiaka tanteraka ka. Ah, avia miaraka amin'ny tapifipify eto aloha ka! Izay indray marina ilay feon-tongotra fa manatona. Fa inona mihitsy re izany e? Ary zanak'iza koa ary izany mitomany izany e? Tsy zanak'olona mihitsy izany satria tsy misy trano manakaiky antsika ety a! Ary ho aiza ianao e? Misy fatim-polo ilay fihogo ao. Aleo iny dorana fa izany no mandraoka lolo. Io indray ianao sy ny finoanoam-poana. Efa milaza foana aho hoe. Fa ianao angaha mahita hevitra hafa e? Raha mahita ianao dia lazao ary fa tsy tantiko intsony izao ka! Aiza moa ilay briquet teo? Eo ambony latabatra io. Ndry. Ary nijanona tampoka ilay feo teo vao dorana ilay volo an. Dia sanatria ve fa marina ny tenin'i Liva hoe misy angatra na lolo ity trano ity? Zay. Hitanao fa nijanona ilay feo? Hum. Leo amin'izay aho eo akaikinao fa tena mangatsiaka be aho izany. Ao ary e. Tena mba nilamindamina kely indray aloha isika tato ho ato an! Tsy dia maheno feo intsony aho amin'ny alina. Tena henjana mihitsy aloha iny nahazo antsika farany iny e! Aiza ve ka tena tsy natory intsony mandra-parain'ny andro. Hitako! Izaho izao efa nanangona forongom-bolo maromaro mihitsy aho fa rehefa miseho ny ohatran'ireny, tonga dia iny fotsiny no dorana. Tena miala tsiny akia za ry Malala fa tsy nino an-dry a. Hatramin'izay mantsy aho tsy mba nino an'izany angatra na lolo na matotoa izany fa iny farany iny no tsy nahalehilahy ahy. Hum. Ka ianao koa ange mafy loha e. Raha tsy mahita tsy mba mino. Tena tsy nampoiziko ny ohatran'ireny e. Sady mba niresadresaka koa aho tany am-piasana dia lazain-dry zalahy hoe matetika mihitsy hono izany tranga izany. Za aloha efa naheno foana e. Izay no nahalalako hoe volodorana hono mandroaka an'ireny. Tsy haiko ny fanazavana azy fa ny anihako fotsiny dia hoe rehefa misy angatra dia mandoro volo. Sady nolazain'ireo mpiara-miasa amiko ihany koa fa misy olona mahay ody lolo hono. Hay! Hum. Mbola miahotra ihany aloha mitondra an'izany olona izany eto an-trano sao tonga hangalatra izany an! Eny e! Sady mba mangingina koa aloha tsika izao. Mety tena lasa mihitsy ilay zavatra izany. Fa ahoana koa ary ity orana harivariva tampotampoka ity e? Orana manasara-taona re io ry Andry a! Fa tena hafahafa ko! Fa ahoana ka? Ny andro ve tamin'ny atoandro manga be dia izao lasa avy ny orana? Sady ohatran'ny mitondra rivotra mangatsiatsiaka hafahafa izany an! Aleo aloha hakako akanjo mafana sao marary eo. Ndry! Ary tapaka ny jiro. Mahagaga tokoa izany an! Ny jiron-dry zareo etsy ampita tazako eto am-baravarankely anefa mirehitra tsara. Ah! Vonjeo! Liva! Vonjeo! Fa inona indray izao e? Fa maninona ianao no toa sady tsy afa-mihetsika no mivandravandra fotsiny? Mi, mi, misy aloka ramatoa be eo amin'ny rindrina io. Hitako ilay izy teo rehefa mitselatra ny andro. Iny, jerenao. Marina tokoa izany. Fa iza io e? Ahoana ny hahatongavany eo ato an-trano? Iza ianao e? Inona no tadiavinao aminay? Mandana mandeha any re fa aza manelingelina anay aty e! Miandry e! Izany koa ilay zaza mitomany. Sady ohatran'ny miha-manintona izany. Ah! Vonjeo e! Misy matotoa ato aminay. Vonjeo e! Aza mitabataba be aloha ianao fa tsy misy maheno antsika ange e! Tsika ato anaty tanàna be ato. Ohatran'ny manenjika ilay alokako. Ilay feon-jaza koa mihamafy. Dia mbola misy feon-tongotra manatona koa izany. Fa dia inona loatra re ity e? Andao tsika ho atsy an'efitra atsy aloha ka ao ilay fatoram-bolo an. Ao ilay fatorana amboliko. Andao, andao ary e. Mila manatanjan-tsaina kely aho fa ny vadiko no mitehitra amiko nefa izaho indray ity mpitahorina noho izy ka. Andao ary aloha vita tanako e! Ity, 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 ity misy fato-bolo kely. Ao, ao, dory amin'izay. Ary aza mangovitra moa ianao fa tsy mety may ilay izy e! Ii, ary inona indray izany no toa vohasin'ny varavarana? Ary, ary tsy nandaitra ilay volo nodorana. Andry a! Io, io indray ilay. Io indray ilay aloka aloka ramatoa be sady manatona izy izany. Miandry e! Miandry e! Matahotra aho! Aleo tonga dia dorako daholo ry reto ambina vola rehetra ireto. Zay, zay fa lasa. Tsisy n'inona intsony. Amin'ny firy hono ry Andry ilay olona mpandroaka lolo no ho avy eo? Efa niantso izy fa Afaka folo minitra hono izy dia tonga eo e. Efa akaiky hono izy. Hay! Tena tsy andriko fa tena mijaly aho ka. Mandrasa re e. Folo minitra koa ary ve dia tsy ho andrin-dry e. Zay eny izy. Ody e! Aiza ny aty ô? Ary toa tsy ampandrosoanao ilay olona fa maninona e? Aiza e? Ohatra ohatry ny variana koa za zany ka. Mandrosoa e! Mandrosoa tompoko ô! Ie! Miarahaba anareo mivady e! Salama tompoko. Salama tsara. Salama na dia reraka tsy natory aza ko. Hum! Ary tena mavesatra be zavatra tsarinareo ato izany an! Ohatran'ny misy fanahy tezitra ato izany, sady tsapako fa ohatran'ny te handroaka ahy izany izy izany. Hein, tsapany fa misy fanahy lehibe anankiray mifanohitra aminy dia ohatran'ny vao mainka tezitra be izy marina mafy. Oay, tena tezitra marina izy izany an! Sady tsy mbola niseho atoandro izao zavatra izao. Izao nefa izy ity toa mihamafy be. Aa, izao aloha no lazaiko anareo mivady e. Hoe ahoana tompoko? Andrana aloha mivoaka any an-trano any nareo fa ohatran'ny tena ho mafy be ny ady hiseho eto an. Andao ry Leva, aleo Andriamatoa hanao ny asany. Sady manelingelina koa tsika e. Ndao daholo hisinjaka e! Miaraka amin'ireo bonus maimaim-poana maro be ho antsika rehetra isan'andro. Araho eo amin'ny findainao, tsotra fotsiny, antsoy ny dièse 204 dièse ahafantaranao ireo tolotra. Mihamanja ny bonus miaraka amin'ny Orange, mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. Nanahoana izy tao ramose Vila? Efa nilamina ve? Tena miala tsiny aminareo mivady mihitsy aho fa mafy loatra amiko ny miady amin'ny olona ao an-tranonareo ao ka. Na marina mafy e, tena izy no tompon-toerana ka tsy hay alana velively. Marina ve izany ramose? Izany mahitsy no ko. Dia ahoana izany? Araka ny fahalalanao azy ary e, an? Inona no tena mahatonga ny hoe misy lolo eo amin'io trano io? Araka ny asa nataoko sy ireto antontan-taratasy hitako tao anaty lakavy ireto aho dia. Nga koa misy lakavy izany ao amin'io trano io? Ah. Mampino aloha ianao e! Tampahanao ilay tenin'ilay olona. Zao e! Tohizo aloha ramose azafady e! Ah, araka izay hoa dia misy tantarany io trano io e! Hoe ahoana? Ramatoa efa lehibe no nipetraka tao. Ary mpitaiza olona ireny no asany e! Dia ary maty io zanany io, fa izy kosa tamin'io fotoana io taty ivelan'ny trano e! Ary dia tao anaty lakavy tao ihany no nandevenany an'ilay zanany. Ary izay izany ilay zazakely nitomany eny isaky ny alina? Izay mihitsy. Dia rehefa misy havany tonga mamangy azy dia misy iray maty foana amin'izy ireo e! Tsy fantatra hoe naninona fa maty ho azy e! Dia ohatran'ny hoe midilela aloha ilay olona alohan'ny hafatesany. Mba loza koa izany. Hein! Mahery ody ramatoa be io e! Ary dia masiaka tokoa izy. Tao amin'io trano ipetrahanareo izy no maty ary mbola ao ihany koa ny fanahiny. Misy zavatra mihazona ny fanahiny eo ka tsy tafalatao izy raha tsy hita ireo zavatra ireo e! Dia ahoana anefa no ahafantarana an'izany zavatra izany e? Ireo entana hitanao ireo izao an, ny ankabeazany dia efa tao an-trano tamin'ny nividiananay an'io trano io. Hum, izay ary ilay nahiako tany am-boalohany. Matoa io trano io namidin'ilay olona mora be dia misy olana izy izay. Ka iza moa ry Leva nanam-po hoe angatra ny olan'ilay trano a? Eny e, marina tokoa ny anao. Fa zao ah ny torohevitra omeko anareo e! Indrindra amin'ny sevila. Aza miditra ao intsony nareo fa ndana makany amin'ny havana. Any matory fa aza matory ao e! Hein! Tezitra mantsy le fanahy noho ny ady nataoko taminy tao. Ahoana moa tompoko no dina any amin'ny havana? Ny havanay akaiky indrindra zao an, ery Ambohimanambola, mifanao atsimo sy avaratra be e! Aa, aleo angaha rahampitso no mankany amin'ny havana fa androany aloha tsy maintsy matory ao ihany ka! Ny orana koa ity efa midona, ny andro efa hariva. Eny ary fa nareo ihany io e! Fa zao a, raha toa ka mbola misy zavatra miseho rahalina dia ty, ararao amin'ny tany ity vovon-javatra ity, ataovy boribory feno dia eo afovoany nareo no mipetraka, zay, io no hiaro anareo e! Hay, dia misaotra indrindra tompoko. Aa, tsisy fisaorana ka, fa mbola averiko indray hoe. Na misy inona na misy inona dia aza mivoaka io boribory io mihitsy nareo mivady, zay e! Voaray re zay tompoko fa misaotra betsaka, ndao ary leva handroso hatrany tsika. Ah, tena tsy mahasakafo intsony ry Andry fa. Mihidy be ny vavoniko a. Za koa izany tena tsy hahavita hihinana mihitsy ka. Ohatran'ny boda be izany ny lohako. Aleo angaha tsika ho any an'efitra andeha hatory e. Sao mantsy mba mahita tory soamatsara ihany. Ndao ary e. Miandry e. Ary misy feo tongotra manaraka ange tsy izany e. Ee, henoko mihitsy izany fa aza miherika mihitsy aloha dia mandehana angaha. Ha, aa, mangovitra ry Andry e. Ta, tady tsy famindra intsony ny tongotro. Ohatr, ohatran'ny misy mitazona. Hahavita tompoko ianao e. Andao fa efa akaiky ny efitranontsika e. Torimaso aloha androany dia afoizo indray izany e. Izao foana ve rangahy ny iainana? Tena leo tanteraka aho ka. Fa maninona ary tsika no enjehan'izao tongotro izao e? Liva, atanjao ny saina ary mahereza fa aza avela ho resin'ireo ny sainao e. Mandana havako. Izay efa tafiditra tsika. Aleo hidinina ny trano. Njay efa mandondona be ao am-baravaranao. I Andry a, ataovy ilay boribory amin'ny tany fa tena mahatahotra aho ka. Ie, marina tokoa. Haingana ianao e. Efa miha mafy ihany ange ilay dondona e. Kely sisa e. Ah! Liva, ary lasa aiza tampoka izy teo e? Liva! Nentin'ilay matotoa nivoaka ny efitra marina. I Andry a! Vonjeo! Liva! Liva! Vonjeo! Aiza ianao teo e? Loza ity marina. Nentiny aiza ary Liva? Mama! Zany, zany fa tsy amin'ny efitra ratsy. Njy, loza inona re ity ry lanitra ô? Toa mihantona ery ambony ery ny vadiko. Sady misy aloka manakenda. Eh! Eh! Or le mpamosavy ratsy ity a! Avelao anao ny vadiko. Za hiadiana raha mafy be ianao. Eny fa navotsy ny liva. Ary aleo entina manalavitra ny liva aloha. Aleo mitsoaka ary amin'ny salon. Tena saika maty aho. Ary inona koa ary ity rà be manaraka ny tongotro ity. Maty aho. Afaka ny zanako. Loza. Loza e. Izay loza inona loatra re ity e. Ary ohatran'ny ohatran'ny atsipitsipin'ilay angatra ange i Andry izany e. Andriamanitra ô, ampio ny fianakaviako e. Ampio re. Tena atsipitsipiny ohatran'ny taratasy e marina. Tsisy iainana mihitsy. Masiaka loatra ity lolo ity ka. Ahiny ny liva fa afaka ny hetsika. Liva, farito boribory. Marina tokoa izany. Ay. Nahazo hery kely anaka. Aleo mandady moramora fa tena marary mafy ihany kiboko. Aleo amin'izay tadiavana hevitra ity rangatra ity ka. Io fa nianjera ilay sary misy ny fianakaviany tamin'ny rindrina. Aleo enjehina dia dorana atsy anaty afo atsy. Amin'izay angamba mba manana fotoana fohy ahafahana mitsoka. Miandry ah! Vita! Tonga dia mitsofoha ianao ao ary e! Ary aza miala ao intsony. Ary aleo amin'izay alaina ilay sary. Zay! Zay fa may. Io fa variana. Aleo amin'izay mitsoaka. Avia haingana! Midira haingana ato fa manenjika izy izany. Ary inona ry Liv ity rà be randrano ity a? Miandry afaka ny zanako. Lasa ny zanatsika. Aha! Loza inona re ity e? Ody e! Aiza ny marary e? Mandrosoa e! Ah, manao ny sery avotra. Salama tsara ry se a! Nareo ty no tena avo mafy ko! Tsy hita re ry se fa mafy manjo a! I Liva zao io vao mba natory fa reraky ny zava-niseho. Ah! Fa inona marina niseho e? Ry kambana mpiara-mianatra izao no nahenoako hoe aty amin'ny hopitaly nareo fa hoe nisy nanjo anareo. Fa Avotra, lasa letsy ny zanako a. Andray. Afaka ny zanakay sy Liva e. Tena ohatran'ny hoe tsisy antony intsony ny fiainako letsy a. Tena mampalahelo se zany. Tena faly tanteraka i Andry zay. Toa ohatran'ny very saina i Andry. Mino aho fa i Liva no mitazona azy io tsy ho lasa adala raha izao fijery azy izao. Fa naninona koa ary raha nividy an'io trano io e? An? Fa naninona e? Aha, milamina aloha ianao e. Dia hazavao amiko hoe inona ny zava-mitranga. Dia izany ry se ry avotra ny zava-niseho ah. Nakapokapoka ilay fanahy alefa. Voadona ny kibony ary afaka ny zazakely. Izany koa no antony nahatonga an'izao mangamangana amin'ny vatako izao. Sady misy voatoraka amin'ny tany isan-karazany koa manarak'izay. Tena henjana izany nahazo anareo izany rangahy. Fa izao e. Efa fantatr'i se moa fa izay miangona eny atsimon'Ambohitsafy e. Dia izay ao ry se a. Manao asa fanompoana, manala devoly, mivavaka ho an'ny mpiara-monina, manimba ny asan'ny maizina e. Ka raha toa mety aminareo mivady dia vonona izay ny handroaka ireo fanahy maloto sy ireo manelingelina rehetra ao amin'ny tranonareo ao. Marina ve ry Avotra? Tena izany. Tena zaranay aza ry Avotra misy atao an'izay aloha fa raha ny niainana tao dia tsy ho tanty mihitsy an! Tena isaorana eram-po eran-tsaina nareo amin'ny zavatra ataonareo marina e! Tsy misy isaorana izany Andry a! Adidy ny anay, adidy amin'ny fiarahamonina, adidy amin'ny namana rehetra e! Raha hisaotra anao dia le Andriananahary isaorana, Izy no nitondra ny diako aty aminao ka ahazoako amin'ny alalany manolotra ny fanampiako anareo mivady e! Eny e! Fa aty ny lakilen'ny trano raha ho ao nareo ka! Dia mirary anareo hahatafita soamantsara ny asa ataonareo e! Misaotra anao. Dia mba mangataka aminao hanaraka vavaka ho an'ny asanay ihany koa. Hay taitra ndry! Efa roa andro ndry izay no natory. Tena very ra be dia be ndry hoy ny dokotera dia sady reraka mafy tamin'ilay firetan-tory dia nitsindron'ny fanafody mampatory. Hein? Manao ahoana ndry izay? Ah, tena ohatran'ny fanina. Mavesatra be izany lohako. Fa aiza moa izany isika izao e? Ety amin'ny hopitaly akia tsika. Hopitaly? Hum. Hay! Zanako! Maty aho zanako! Ndry! Ilay vadiko e! Vaky tanteraka ny foko. Ny zanako tsy azo. Ny vadiko marary ny fony. Ody marary e! Mandrosoa ry sery avotra! Mandrosoa. Fa omeko seza aloha se ipetrahana e. Misaotra ry se a. Izy ry se ry Avotra no Liva vadiko a. Dia izy indray ny Avotra ry Liva, namako niara-nianatra taloha. Faly mahafantatra tompoko. Miala tsiny aloha raha tao anatin'ny ranomaso mihitsy anananao fa tena ketraka ny saina sy ny fanahy a. Eny, faly mahafantatra anao koa madama. Tamin'izaho nandalo teto mantsy mbola natory ianao. I Avotra ry Liva manana mpiara-miasa aminy amin'ny resaka manala lolo sy fanahy maloto. Dia nomeko azy ny lakile antsika fa nanaiky ry zareo hanadio ny tranontsika amin'ireo fanahy ratsy. Hay! Ka izay mihitsy no hahatongavako eto izao ka. Fa ahoana? Misy olana angaha? Tena tsy hitako ry se izay hanaovana an'io tranonay io. Aa, tsy izany ka, tsisy olana. Hay. Vita ny asa, ary anaty trano lakile anareo no anton-diako. Hay! Tsara kosa izany ko! Fa nanaona aloha ny fandehany tao e? Tena lazaiko anareo fa nahery dia nahery ny avelo sy fanahy nitoetra tao amin'io trano io. Ooh. Nanampy ilay taratasy nomenao hita tao anaty lakavy dia hitanay daholo ny aretin'ny trano. Hum. Vao niditra ny vavahady aloha izay dia tsy nahatana fa nihoaka nandoa daholo. Ooh ry ty e. Rehefa niditra ny trano izay dia nahatsapa fa fanahy maro no gadra tao. Humm. Nivarahana ny trano ary hita tsikelikely ireo ody napetrak'ilay ramatoa be isaky ny rindrina tritra sy elakela-baravarana rehetra iny. Zany ve ry Sedy? Tena zany. Dia, dia tsy naninona anareo ve ny fanahy tao? Tsy tezitra ve izy? Rehefa nidina tao anaty lakavy izay dia nahita taolana maromaro. Ohatran'ny taolan-jazakely. Misy ody maromaro koa hitanay tao. Ndraikako io. Fa ny alina no tena nasiaka ny angatra fa rehefa niadivana tamin'ny vavaka sy hira ary ny fifadian-kanina dia resy ny fanahy ary niala ny trano e! Humm. Nangoninay ireo ody rehetra hita tao an-trano sy tety ivelany ary nodoranay nony maraina ny andro. Humm. Ankehitriny dia afaka milaza aminareo tsy amin'ahiahy fa efa madio ny tranonareo. Hay. Avotra, tena misaotra anao amin'ireo sorona nataonareo. Niady tamin'ny angatra, nanala ny fanahy ratsy. Saingy, ah, tsy manana hery hiverenana ao amin'io trano intsony aho ka. Tena manao azafady aminao ary vady malalako fa resy aho. Marina mihitsy ny an-dry. Aleo aloha tsika hanofa trano ary hampanofaina koa io trano io na amidy dia aleo hijery trano vaovao ka. Raha milaza izany ihany nareo mivady, ohatran'ny naheno aho hoe misy orinasa sinoa mitady tany amin'iny faritra iny ka raha mety aminareo dia omeko anareo ny laharan'ny findainy. Ah! Tena misaotra betsaka anao ry Avotra amin'izay a! Tena avotra mihitsy izay. Ilay Andriamanitra ao ambony tokoa no nandefa anao e! Natolotry ny. Orange. Trano mandolo. Tantara indray miseho, nosoratan'i Anjaratiana Fanomezantsoa. Novelomin'i Nanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina, Ralala, Ulick. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Ndao daholo hisinjaka e! Miaraka amin'ireo bonus maimaim-poana maro be ho antsika rehetra isan'andro. Araho eo amin'ny findainao, tsotra fotsiny, antsoy ny dièse 204 dièse ahafantaranao ireo tolotra. Mihamanja ny bonus miaraka amin'ny Orange, mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange.